Ohatran'ny mangina be ange zany lalana zany e! Marina lahy aloha raha tsy hisy mpamosavy. Andraso ramatoa ty a! Za ange efa antitra fa tsy mahita lalana firy rehefa maizina e! Inona koa ny antitra eo rangahy ty a! Efa zakan'ny rano nosotroina dia mitenena. Haingana fa tsy. Ie, le zaka aloha lalako fa le rano sotroina indray dia tsy dia haiko loatra a! Fa maninona moa raha mba ovaina hoe zaka kelin'i Zety e! Na zaka Zety kely. Aza mirediredy eo rangahy ty a! Mandehana haingana fa ianao mbola nisotro toaka niaraka tamin'ireny olona ireny ihany ange no nahataraiky antsika ohatran'izao e! Azo moa ramatoa. Aiza ve ka! Ny fandevenana efa tamin'ny 6 ny vita, tsika zao vao tafody. Ianao angaha ahoana fa zalahy ary zao vao niteny hoe iza indray no lasa manaraka miverena an'ireny ambiance be teo ireny ka. Tsy marenina eo. Ary fa vanindra malongo marary be ohatran'izany? Eny e. Tsongotsongo no no tiana ka raha marary aza. Efy fa amin'ny firy aloha izao fa hoe izao vao tafody e? Oh rangahy ty a! Ny vorondolo mpisava lalan'ny mpamosavy aza efa zany maneno izany, haingana hoa! Marina raha tsy mangina irery eo izay ny bandy a! Fa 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 mpamosavy amin'ny ahoana? Eh eh raha za ka tsy matahotra mpamosavy. Efa voasotro tavavy ka ze mipoitra eo tonga de voadaka efa drazaka ny raka a! Azonao ve zany zety kely sa tsy azo a hehe! Ody ody adesy wabo ody adesy wabo ody adesy wabo ody adesy. Andao malaky rehefa tsy matahotra ianao e! Ie ie ie, za tsy matahotra. Ie tsy mody tsy matahotra eo nefa ny ainy efa any an-tenda. Andraso fa hotsapaiko kely. O Razaka a! Ie ahoana re ry. Mijanona kely hoe dia henoy fa ohatran'ny misy mikasokasoka any anaty bozaka any izany a! Sao dia mpamosavy marina tokoa? Andraso aloha, andraso aloha ramatoa ty. Mpamosavy? Eny ho'a. Sady ireny hono mitaingina dia izay tratrany hono ataony soavaly. Matahotra Razaka a! Maninona tsara hoe sao dia atao soavaly eto koa tsika? Ahoana e? Fa inona izany voahitsaka izany? Aiza? Aiza? Ihih! Gony nisesefana ravinkazo nifampitarihan'ny ankizy nilalao re io e! Ay! Inona ary ny atahoranao? F'angaha tsy hoe ianao no tompon'ny laka ka ze mipoitra eo dia voadaka? Zary mihitsy ka! Zary mihitsy! Ary aza mitoditodika eo fa sao dia mianjera eo indray ka! Ka toy ny talala ihany ange io e! Jerena ny aloha dia todihina ny ao aoriana. Hay ve ianao tanalahy e! Jereo ary io alohanao io e! Fa misy inona? Raha ny eo alohako eo aloha izao jerena dia dia trano rava kely filolovan'ny ankizy ny hitako ary marina mafy raha tsy mihetsiketsika io hazo aloha io izany an! Za kosa aloha tsy ohatran'ireny eto e! Eto aza tonga zay ramatoa a! Fa misy inona e? Fa iza ary izany mirodorodo mikitaba any ivelany any izany e? Raha tsy hoe jereko an! Audrey? Fa angaha mbola tsy ato rainareo? Za range ry neny gaga fa nisy olona nirodorodo nakaty amintsika ka novaiko ny trano saika hitazana ahy nefa toa neny irery no tazako nandeha mora dia mora ka tsy tsy nodiako intsony ny trano e! Fa aiza izy? Ramatoa! Ramatoa efa tonga ve ianao e? Voara-teny taratasy ary e! Fa inona no mampiomehy anao amin'izany anaka? Olona mitady fanampiana ve dia tsy azoko ianao izany? Ka lasa niova dika ange ry neny le hiran'ny mpanakanto iray izay e! Le hoe, Sasa-miandry an-dRazaka tsy hivalana ka i Paoly indray no hitarika ny lalany e! Lasa hoe sasa-miandry an-dRazaka mivalana ka ny eny vao tonga indray ity no hanatitra. Hanatitra inona? Ah ah! Ody, ka. F'angaha tsy hoe hanaterana taratasy indray ianao sa tsy. Inona inona? Inona koa mampiomehy an'ilay kely ity tsy mahalala fomba. Re moa aloha efa ela no tonga dia tsy namaly. Za efa adiny iray izao niantsoantso teo. Inona ny adiny iray teo fa ianao niantso za naka taratasy ary za vao saika hanatitra azy tany ianao kay efa niditra. Hay ianao ity kay rangahy kanosa fa be vava fotsiny. Azon'ny tsofin'ny rivotra ka nolazaina fa mpamosavy dia sahanao mihitsy ny nandao ahy. Hay tsy nisy mpamosavy mpamosavy izany akory teo fa faly hampitahatra fotsiny ianao. Raha nisy teo tokoa izany tratrako dia novonoiko fa tsy nisy moa dia ianao no ataoko solony. Inona ity e? Tsia Razako ô! Fa sahanao ihany koa mikasi-tanana ahy? Lehilahy kanosa! Tsy raharahako e, ataovy ihany fa mbola mafy noho iny ny azo aloha. Ndeha hatory amin'izay mibaty fa tsy efa raisinay aloha baolina. Zakalosa velao be konetaka hehehehe. Fa inona mihitsy izany resaka mpamosavy izany ry Neny a? Toa niafaran'ny famonoan'i Dada an'i Neny mihitsy mantsy ko. Fa inona izany e? Tsisy niniana re ry Lita fa ndao amin'izay tsika hatory a. Amin'ny manaraka tantaraiko anao. Sady toa mahatsiaro vizambizana sy mangorangorana be aho izany eh. Mitady asian'ny tazo angamba. Ay! Ndao ary re ry Neny a! Dia tafandria mandry ary Neny e! Dia izay sy izay ry Lita ny zava-niseho tamin'iny indray alina iny a! Hay ve ry Neny ka zavatra tsisy dikany tahaka an'izany no namonoan'i Dada an'i Neny tamin'iny e! Izao 3 volana teo aoriana ve tsy mbola salama ihany Neny? Avy nandevina moa nareo tamin'iny ry Neny e? Izany indrindra ry Lita a! Noho ny hadalany mbola niara-nisotro tamin'ny namany tany ange no nahatratra alina anay tamin'iny e! Fa ny mahagaga ahy ange ry Neny dia izao e! Hoe fa maninona tao aorianan'iny no lasa zatra mikasi-tanana an'i Neny foana Dada e? Indrindra moa rehefa mamo. Izao indray Neny ity marary, izy tsy mivaky loha fa ny ataony ihany ny ataony. Efa ny 10 alina izao mbola tsy tonga ihany izy. Toa tsy raharahany mihitsy na dia efa hitany aza fa miha-mihombo miha-mihombo ny aretinao. Ie, fa efa mba nanao ahoana tokoa aloha izao Neny e? Tena mbola reraka ry Lita a. Izao fotsiny lazaiko anao a. Hoe ahoana ry Neny? Endrey tsara izany zanak'i Neny izany. Eny ry Neny e. Oh, ry mpanao fomba lady a! Ho varavarana fa tonga vady. Voay hoa! Voay! Eo ange meka tic tac dodo tonga de voa e! Hum! Njay dada fa tonga fa aleo voahako fa toa mitabataba izy izany ka! Midira ry dada dia mba moramora fa marary ange hoa ny eny ka sao hiombo eo indray ny aretiny amin'izany tabatabanao izany e! Ay! Aiza izany hoe mbo jereko? Fa maninona hoy kala zety kely? Saro-doko fa tsy vidianana dinety? Efa olon-dehibe io ve kidy nitsaona ve? O ry dada a! Aza tsongotsongoina tahaka an'izany ny tarehiny ry dada fa marary ange hoa izy io e! Inona koa lehilahy? Lasa izay lamba atoro fa niseho ny te ho deraina ohatran'ny saka eo. Ny tay voatototra kanefa ny tena tsy mifetra. Ka za nge ry dada mba mikarakara an'i Neny eto fa i dada efa mamo be io ve? Mamo ahoana ity a? Lasa hoa! Zaza tsy mahalala fomba. Ndana marina Lita fa efa tsy maninona aho. Matoria amin'izay fa ndrao dia harary eo koa ianao. Efa tena tsy maninona Neny a! Eny ary e! Lasa izany. Vita izay ny fanatrehana ny razana. Dia tena nandao anay tokoa mantsy ianao ry Neny a! aretina tsy voatsabo ara-dalàna dia nihombo izany ary niafara tamin'ny fahafatesana. Na izany aza dia i Dada amiko no tompon'andraikitra voalohany tamin'izany e. Jereo ange ry izy fa mody migogogogo eo amin'ny fasana eo e. Ary inona hono izany mba lazainy? Veloma ry Sedikely malala. Dia ho avelanao re ireto ve ty razaka kely maty e? Ary androany volana ny mety alahelo anah anefa mbola tsy hanaraka anao mihitsy aloha ka. Ee, ok re izay ry dada dia ndao hody amin'izay fa tsy hampiverina azy intsony ange izany ranomasonao izany e! Sady ianao ihany koa nge no nahatonga an'izao ko eo ianao no mihatsara velatsihy eo e! Mihatsara mihatsara velatsihy eo zany ty a! Za aza mampalahelo maty vady ndray zany raha melona tsiny! Tsy talaka ranomasoko latsaka teo fa nahafatra angamba efa nahafeno tsiny. Malahelo an'izay kelikely letsy angamba tsapala mihitsy ve zany e. Ka raha tena malahelo anazy ary dada dia ndana manaraka anazy any e. Ilay kely ity miteniteny foana dia izy ry adolotsotrako atsipolo kely sady mbola tsy te ho any ary ity fa mitoky any aza kely mitady ivelany e. Hitan'i dada izany e. Tsy malahelo anazy koa ry dada. Sa miandry ny hiverenan'i neny ihany koa izany ianao? Ia, aza miteniteny foana hoa lahy. Matotoa kely ity izany e. Ary ndao amin'izay ary tsika hody fa aza avembena toy io ianao ka. Jereo raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona. Ha! Fa angaha hono letsy mbola tsy voaloa ny karama mpiandry fasana? Tsara pasy miandry karama dia tsika jerijereo toy izao sa? Aza mitabataba toy izany ry dada fa manala baraka ka. Ianao mamo ange no jeren'ny olona eo ka eo ianao mahay vava eo e! Sady ndao hody amin'izay tsika ka. Tsy raharahako e! Maso vao nahita angamba izany. Sa sa le ty misy mitilitily sady aho fa vao lasa zety a! Misy mitady anareo paty a! Shh! Mba mangina re ry dada a! Andao hody hoa! Ndeha za tsy izy ry beloha kely hoa! Efa ho herinandro sahady izay no nandevenana an'i Neny. Dada anefa ity tsy miova fa vao mainka manao an'izay ataony ihany. Eh, mitombo avo roa heny aza satria manao sakaiza ratsy any ivelany any izy. Ary indraindray aza tsy mody mihitsy. Inona re izany ny hataoko mba hanova an'i Dada e? Izao aloha mbola fotoana fianarana dia tsy maninona fa rehefa fialan-tsasatra dia hahatsiaro hangina ry ireto aho izany e! Sa ve hiera amin'i Dada aho dia asaiko mankaty aminay ny Rena kely amin'ny fialan-tsasatra lehibe? Eny e, mino aho fa hanaiky izy ka. Nenitoa koa tsy sarotiny. Laniko e! Laniko, laniko koa ity! Maty io e! Aa! Any daholo ity mba hitady tongo avy indray aloha anaovantsika tandrimo fa ohatran'ny leo an'ity fanorona ity aho ka! Eny e, mety letsy izany fa aleo aloha lasa dada fa efa handeha izy izao a! Dia any koa tsika roalahy a! Dia maka baka tao tahona flesy dia avy eo mitifi-borona ataontsika roalahy hody vavony rehefa reraky ny kilalao iny tsika, sa ahoana hozy ialahy? Lita ô! Ndrina kely ô! Aiza nareo ry lahy e? Zay, zay ary ny elah fa miantso dada. Aty avaratrano zay manao fanorona ry dada a! Aa, aty zay datoa a! Za letsy mitady an'lisany hay nareo ry lahy aty. Ah, zao a! Andeha aloha fa efa ho daholo ny zavatra ilain'ny lisany. Dia tandremo ny trano a! Aza miala lavitra fa efa maro ange izao ny olon-dratsy e! Zay fa raha sendra taraiky ihany aho dia tsy mody eo fa raha tsy rahampitso indray. Ieny. Ieny tompoko. Ie, zay fa veloma. Andao amin'izay ry ty e! Ndao ary e! Matavy kosa ry ty ilay vorona azontsika roalahy teo iny a! Rahampitso indray tsika mitady kilalao hafa fa dia avy eo mamandrika vorona hafa indray. Eny letsy a! Rahampitso izany e! Fa izao aloha ndao hody haingana fa efa ho faty ange letsy ny masoandro izany e! Nefa mbola lavitra ihany ny tranontsika. Marina tokoa izany. Mbola afaka an'ity alan'akondro ity vao hita ilay trano rava kely kilalaontsika. Ndao haingakaingana ary letsy e! Eny e! Sady mandeha izany isika miresaka ko. Fa hono ho'a ity ry Ndrina a! Manao inona ny lisany ohatran'izao any aminareo? Za letsy ohatran'izao efa tsy mahazo mivoaka ny trano intsony nge fa bedin'ny mamanay e! Mahasosotra fa zany hoe mahafinaritra anah fotsiny dia miandry an'i dadanay avy miasa. Mitondra bonbon na mofo tapotsapoka foana izy. Tena sambatra letsy ialahy manana dada hendry ohatran'izany ka. Fa hono tokoa hoa ity ry Lita a! Ahoana letsy ry Ndrena? Fa maninona hoa no mamy foana dadan'i lisany? Sady indraindray nge tsy mody mihitsy e! Dia mankaiza ry ty izy amin'ireny tsy mody ireny? Any any amin'ny sipany letsy izy no matory a! Any amin'ny sipany? Ie. Mampalahelo ahy letsy ny eny na dia tsy mahita intsony an'izao zavatra ny tranoko izao aza any ambany rangolahy any a! Aza mitomany letsy e! Mampalahelo anah letsy a! Hitan'lah? Ie. Ndao hitadiavana hevitra ny hanovana an'i dadan'i Lisy any amin'io toetra ratsiny io. Asa raha mety amin'lah. Dia inona letsy ny atao a? Vaky nge letsy ny lohako nieritreritra an'izany e! Tamin'ny eny narary aza nge letsy tsy norarahiny akoriny e! Tsy nampiova azy akory ka inona no tokony hampiova azy ankoatran'izany hozy elah ka? Za lesy mahita hevitra a! Lita! Hum? Efa vonona daholo ve ity ny fitaovana rehetra? Eny letsy a! Efa ty nentiko ty ihany koa le lamba fotsy nohafaran'lah ahy. Ay e! Zao ary a! Ie, mihaino an'lah. Apetatsika aloha ny ato an-trano, indrindra moa dia mbola tsy ao dadan'lisany. Fa ny any amin'ny lalana indray a, rehefa harivariva isika roalahy manamboatra azy mba amin'izay tsy hisy mahatsikaritra. Tena mety letsy izany a! Fa hono alo ty e! Ahoana ry Lita? Iza no hanao an'le kentsona? Isika roalahy ange efa eo amin'le ho vaky feo e! Tsy ho hafahafa ve ity? Ah, ka ndao ianarana ko! Andramo ary hoe ny an'lah! Tapenana ohatran'izao aloha le orona a! Zao. Aza ampijalianao ny zanako fa ampijaliako ihany koa ianao a! Ohatran'ny tsy mety e! Ao hoe letsy andramako indray koa ny anah. Andramo hoe ny an'lah. Dia tsy ilaiko ihany koa ianao sotrosotro toaka fa manjary manao. Inona letsy izany kilalao lisany ato izany a? Ah, mifaninana manao feom-biby izay ry dada a! Hay ve e! Tohizo ary ny kilalao lisany fa za aloha hatory kely fa raha alina mba hiaraka kely amin-dry zalahy hivoaka e! Tena saika tratra letsy tsika. Ty midiny kely aloha fa mety kosa le hevitr'elah teo iny le ty a! Elah zany no manao an'le feo kentsokentso amin'iny a! Ie! Fa tsy maintsy vitantsika androany daholo letsy izany ny zavatra rehetra dia rahampitso manomboka an'izay a! Sur! Marina ty izany a! Sady dadan'ny lisany anie izany milaza fa hivoaka indray raha alina e! Olo ty Lita! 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 Fohaza letsy fa efa amin'ny 11 sasany alina ange ty zaho e! Zaho amin'izay? Ah! An? Ahoana hoe letsy? Fohaza amin'izay fa efa alina le andro. Hay ve e! De, de inona lty izany no atao a? Alaivo le radio nanaovantsika fandraisam-peo iny fa entiko ao ambadiky ny rideau a! Dia alaivo ihany koa le kiraron'i dadan'i lisany dia afeno tsara any. Zao a! Tandremo henony dia moramora ihany lah! Aza matahotra elah fa mbola tsy tena misava tsara ange ny toakany io ka tsy atahorana ny ho taitra izany izy e! Aiza e! Mandehana amin'izay ary elah e! Dia elah manaraka avy ao aoriana a! Ee! Dia rehefa avy maka an'ilay kirarony lah tonga dia mivoaha any an-tokotany dia donidony moramora ilay varavarankely eo an-doham-pandrianan'i dadan'i lisany io. Zay a! Raikitra letsy izany e! Za kosa miomana handefa an'ity radio kasety ity. Iza? Iza hoa? Ah, iza mandona izany e? Ary aleo alefako amin'izay ity radio ity dia ahetsiketsika ihany koa ny rideau. Zay. Za ihany Razaka a! Iza? Iza hoa? Iza? Mizety vady malalanao ihany e! Mba tonga mamangy re! Aa! Aa! Andeha, andeha any ianao, mandeha any fa tsy, tsy, tsy afaka miaraka intsony tsika. Andana hoa fa aza mampitahotra ahy eo. Ary toa, ary toa mi, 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 mihetsika io rideau io izany. Aa! Andana hoa e! Eny re! Andeha tokoa aho fa mbola hiverina a! Aa! Tsy maninona na tsy miverina intsony aza ka! F'enao anefa hanao inona aty indray e? Voltery Lita! Lita! Teneno letsy reninareo io a! Ndena kely a! Iza letsy zaza be torimaso a! Tena matahotra dadatoa zany a! Jereo ity izy fa tena tsemboka tanteraka mihitsy. Aza tsontsonao ny ankizy fa aleo izy hatory e! Fa zao an! Mbola hiverina raha toa ka tsy miova amin'io toetranao io ianao. Toetrako inona e? Zay e! Eritrereto tsara fa lasa aho. Veloma ianao! Aa! Lasa, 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 lalina izany Ranofy a! Marina raha tsy tera-tsemboka hatrany anaty patalohako. Nefa, aa! Marina mafy Ranofy le teo. Mbola hiverina hono izy. Poritra ahy izany nefa za aloha tsy hitsangana eto izany e. Aleo misalobona dia alefako ato ity. Izy roalahy koa be torimaso tsy. He! Ino fa ny salobona? Aleo mivoaka ato amin'izay ialahy ry Ndrena a! Aiza re izany ry dadatoa e? Lalina koa lahy iny nofiko alina iny a! Ary aiza ny ila kiraroko tato e? Lita ô! Lita, aiza ity ny ila kiraroko tato a? Miantso angaha dada? Ary lisany letsy natsoko alina matory maty tsy. Fa nisy inona ry dada? Aiza angaha ny ila kiraroko sao hitan'lah aloha e? Tena tsy hitako ange izany ila kiraron'i dada izany e! Kiraro nanaovana alina ve dia iza no handray azy amin'izao maraina be izao e? Tena voatesika any ambany fandriana any izany fa omeo kiraro hafa letsy aloha fa maika. Ty ary e! Fa nisy inona hoa alina no hoe niantso anay dada e? Aa tsy nisy niniana ka! Fa aleo aloha handeha. Aleo ary aloha tadiaviko izay ila kiraron'i dada izay e! Aa misy fotoanako amin'ilay olona hividy ny ombintsika izao fa miverina eo ratoandro e! Fa hividy ny ombinay ahoana ary izany? Dia tena sahan'i dada tokoa ve ny hivarotra ny hany mba sisa fananana kelinay e? Iza no mba hanampy anay raha tojo fahasahiranana? Tokony ho sakanana indray izany ka! Dia amin'ny fomba ahoana anefa? Oh, Lita! Lita! Ndeha letsy tohizana amin'izay ny kilalao antsika roalahy dia mba ho any an-tsaha any indray ah! Dia avy eo tsika mamandrika kibobo. Dre! Ary inona ary ty mahalasa saina an'lah eo? Andao letsy ka! Ndao ary e! Iny letsy fa voatifitro dia latsaka ao anaty lobolobo kely ry ah! Latsaka ao le vorona teo! Ndeha hoe letsy ho zahana any! Olivier ry Ndrina a! Efa atoandro be nge letsy zao andro zao e! Ndao ary hojerena haingana izany dia andeha hody fa sao dia dada indray no tonga aloha dia mety ho bedy tsika a! Izy mantsy milaza hody atoandro eo. Haingana ary elah e! Io ary ny elafy efa ao an-trano dada, io mivoha io ny varavarankeliny. Ka andeha hiditra ary aloha dia ho hita eo sao dia bedy eo tsika na ahoana ko. Taiza letsy lisany a! Ary efa hita ve ilay ila kiraroko aloha? Ty letsy toa mampijaly fa laniny dolo ato ny tongotroko le. Oay marina dadatoa a! Hitako tery amin'le trano kely rava tery ange le ila kiraron'i dadatoa tamin'izay le nilalao teo dia nentiko nody e! Dia napetrako ao ambany ao. Ahoana hoe lty? Fa nahoana no tonga any? Tsaroko tsara anefa omaly fa mbola nisy kiraro ny tongotro roa na dia efa varimbariny aza. Fa zao koa ry dada a! Tato ho ato za ange ry dada mahatsikaritra zavatra hafahafa tato an-trano foana e! Inona koa izany lety? Hitan'i dada, indraindray a, misy manasa ny lovia maloto ao an-dakozia ao rehefa variana milalao iny aho. Aa! Gaga be aho hoe iza ary no manao an'izany? Ahoana? Dia nanomboka tamin'ny oviana letsy izany? Ka tsy tsikaritro indray aloha ry dada ny andro a! Fa inona no mampatahotra tampoka an'i dada e? Aa! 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 Tsisy ka! Fa ty hoa no tena nahagaga ry dada a! Hoe ahoana? Misy fotoana an, voalamina tsara avokoa ny trano raha vao mandeha milalao iny za sy ny reny. Hay! Fa ny tena mahalasa saina ahy dia ny efitranon'i dada rery no mikorontana. Tena hafahafa mihitsy ka! Sa ve hoe tena misy ry dada izany matotoa izany e? Aza miteniteny foana letsy a! Dia matotoa an'iza no tadiavin'lah ato? Fa ny matotoa an'i Neny ka! Sa. Aa aa tsy aa tsisy an'izany hoa! Aleo mihitsy aloha za handeha e! Oay! Fa ho aiza dadatoa? Aa tonga dia mihinana letsy a! Efa hisakafo anie tsika e! Hay ve dadatoa iny kakatahotra be ohatran'iny e! Oay marina! Tena efa atoandro be nanary lah! Tsara kosa aloha iny revy maly iny a! Sady kala Chantal be tsy dia nila kisa fa nifitsaka tsara raha vao nahita an'ireo volabeko vidin'omby. Ha! Ary tena kely ange sisa ny vola ato am-paosiko ato izany e! Sy! Tsy maninona rangahy fa mitady indray aho. Hay moa hody indray izany izao ko. Eh! Inona indray izao ary ny hitranga ao? Dia tena misy matotoa manafatra tokoa ve? Ovay hono ny toetrako. Sy. Orlita! Efa vita ve letsy ny sakafo ao a? Tena efa revon'ny anona letsy ka. Efa handoatra azy mihitsy aho zao ry dada a! Ka haingana ary ialahy e! Ty, ary aiza indrindra kely le ty? Any an-tokotany izy teo ko. Zany efa miditra izany izy ka. Hay ve fa ato dadatoa e! Hay efa hisakafo koa isika? Mipetraha letsy dia ataovy ny sakafo fa ny kankana ato efa manao antsika olo-batita. Samia mihinana finaritra daholo ary e! Mankasitraka letsy ry Lita a! Eh! Ataovy fa aza mihafafa ry zanako isany fa kibo voky mitafotafo eny ange iny letsy ny solon'ny vady manafosafo e! Atoroko an'lah ry Ndrena a! Fa izay voky ihany no maharaka ny namany. Mba mampime anah koa ty dadatoa ty ka. Eh, fa ahoana? Eh, fa hono hoa? Eh. Mba makaiza foana ange dadatoa reny le tsy mody ato an-trano reny e? Mba tena matsiro letsy zato ny atina akoho zany a! Miaraka amin'ity ron'angivy ity tena. Tena mahay mahandro ilay izy an ka. Marina mihitsy aloha izany. Fa ohatran'ny tsy nivalian'i dadatoa ange ilay fanontaniako e. Hoe ahoana moa letsy izay? Fa mandeha aiza foana hoa dadatoa rehefa le tsy mody amin'ny alina ireny? Hay ve? Za nge letsy mba te hody fa hitan'laisany ihany e. Misy an'izay vehivavy mpitrefona be izay any dia tereny fotsiny aho hatory eny aminy. Zany ve ry dadatoa dia ekenao? Fa maninona ange fa ny raha tsy makany aminy ianao e? Ka izy ange hoa ngôza be dia ampitahoriny ho vonoina rehefa tsy manaiky e! Sady za koa tsy sahy mody irery rehefa alina ny andro fa matahotra ny handalo an'ilay fasan-tokana kely ery atsimo-tanàna ery aho. Efa fay ka! Ny alan'akondro makony fotsiny dradradradradradray ok tse! Dia dia tsy mody alina fotsiny ry dada a! Eny hoa, marina izany tenin'i Lito izany. Ka ary le Dor koa ange letsy tsy manaiky rehefa tafaona fa misotro any e! Aleo fa hodinihiko izay an! Ka inona moa no dinihana amin'izany ry dada fa ny fifehezan-tenanao ihany io a! Tena marina mihitsy ange izany tenin'i Lita izany e! Eny indray ary fa marina ny an'lisany e! Ndro andro letsy izay ry Ndrina a! Toa lasa fanaon'i dada ny tsy mivoaka amin'ny atoandro fa isan-kariva foana indray e! Mitetika anefa alina vao mety, dia ahoana? Tena fetsy aloha letsy dadatoa ka! Sa hamorona-kevitra tsy hahatamana azy ato an-trano amin'ny atoandro indray isika? Ie! Tena mety letsy izany e! Saingy mila mitandrina tsara tsika andrao tsikariny ka ho loza a! Dia inona aza no atao e? Sa zao letsy e? Ry e! Ino ity dadatoa fa hidina ao amin'ny trano fidiovana? Dia izao a! Any ialahy ry Lita miafina ao ambadika ao dia alefaso ilay bibilava rehefa mandro iny izy a! Za aloha moa dia hampiresaka azy vetivety. Haingana lahy dia tandremo sao hitany eo a! Eny ary e! Lasa a! Ary aleo amin'izay andeha handro fa tsy. Ha! Ary velon-tsioka anie dadatoa izany e! Nahafinaritra angaha ny kilalao alina sa? Ha! Nahazo tamin'ny dômy tany indray an! Fa angaha moa hita ry se kely ity fa indraindray mba mahazo ary indraindray mba tsy mahazo a! Mba nety kely izy alina ko. Ao fa ataon'i dadatoa tsara ny laoka anio an! Hoe! Merci dadatoa a! Fa za koa mba te hanao loka dômy dia rehefa mahazo aho dia hividianako basy kely kilalao. Dray tsy mahazo manao an'izany ny ankizy a! Ratsy ange letsy izany miloka izany e! Ko ratsy ve dia mbola ataon'i dadatoa ihany kosa e! Rehefa tsy entin'i dadatoa dia Teneniko dadanay zany rehefa tonga any aminay aho de izay sy izy no miaraka milalao. Ratsy ho azy zany velah ko. Ary aleo amizay aloha ho any amin'ny trano fidiovana fa rehefa avy eo indray tohizana ny resaka e. Ohatran'ny mangatsiaka be zany rano zany a. Aha! Aha! I, i inn ny mihetsiketsika eo? Fa, fa tô biby, bi, biby lava be, maharikoriko aty izy, a, sady tô manatona aty amiko, aa, aa, aleo aloha hivoaka tato ka, asaina alain'izy roa io ka, ô, ry Lita, ndena kely a! Ahoana izay ry dada a? Ahoana tompoko? Avia letsy aty dia, e, esory io a! Esory io! Haingana e! Haingana letsy a! Fa misy inona indray ry dada a? Ii. Ary ahoana koa ry dadatoa tsy manao akanjo ity? Hehehehe! Efa tena tsy mahalala menatra intsony indray a! Ny zinga amin'izay eny an-tananay ihany. Hay moa vizana tokoa a! Afa-baraka marina. Aleo tapenako amin'ity zinga ity fotsiny eo amin'ny ankasarotana. Ary esory le teo bibilava eo fa aza variana mandinika eo fotsiny lisany a! Hay dada ity bokona be a! Fa esorina io fa ndehana aloha dada miditra any an-trano sao misy hahita eo ka ho sahirana eo ianao a! Eny ary e! Dia antsoy rehefa afaka atao a! Eny dadatoa a! Ary aleo esorina amin'izay ity fa sao ho tezitra eo dada a! Eny tokoa letsy fa aza mbola ariana lavitra fa mety mbola ilaintsika io ko. Tsy taitra ialahy e! Antsoy amin'izay ary dada e! Dadatoa a! Dadatoa ô! Oh! Afaka miverina amin'izay ianao fa efa nesorinay ilay bibilava. Ah, tsy ao intsony a! Tsy ao intsony! Dia, dia jerijereo tsara ilay teo ambadimbadiky ny trano fidiovanao vao mandeha ilay fa ndrao mbola misy hafa indray ihany koa ko. Efa tsy misy intsony ao ry dada a! Lisany tsy mijery akory fa eo no tsy misy tsy misy eo. Jereo aloha e! Eny ary e! Ary aleo handainga amin'izay fa tsy. Dry, tsy voatery hoe dada no tonga nefa toa hanainga sahady indray e! Nga misy asa tsy maintsy vonjena maika any ivelany any ry dada? Fa ahoana koa ary izany fanontanian'lah izany e? Fa nga moa tsy fantatr'elah fa za nge no lefitra fokontany e? Vice-président hoy ny teny farantsay. Dada aza hono araka ny feo reko toa efa hoe esorina fa tsy mahavita asa tsara tsony ko. Ee? Sady toa hoe adiny iray ihany hono ianao no mijanona ao amin'ny fokontany raha ela dia avy eo dia lasa indray. Fa iza indray letsy izany mpanao gazety mandainga izany a? Ny homaniko visy izany Raprezy a! Raha tratrako izany dia omeko ny sazy azy fa manala baraka. Mbô mahay miresaka koa nge dada izany e! Nefa bibilava kely iny aza natahoranao omaly. Ah! Iny indray aloha dia tsy namako e! Tena tsy namako iny. Fa mba nahagaga koa nge ry dada ny nahatonga an'iny teo e! Hum! Sa ve mety mitombina ihany le tantara nolazain'i ramose anay izay ry dada? Tantara inona izany le ty fa toa omaly iny? Misy faritany sasany hono eto Madagasikara, rehefa maty le olona dia mivadika bibilava avy eo. Zay indray elah sy ny resa-paty. Ssy! Eny e! Mety misy ihany aloha izany e! Fa tsy eto amintsika aloha a! Sady iza koa letsy no maty hiova bibilava eo a! Iza moa no mahita fa sao dia neny e! Aza mirediredy lty a! Ry lahy andeha amizay fa tsy tara a! Laniko teto lah ny fotoana tokony hiasana a! Ie, dia rahoviana indray izany dada vao hiverina? Aa! Saika hadinoko tokoa letsy a! Mety hiala sasatra kely any amin'ilay namako izay aho fa dia mbola tsy fantatro hoe firy andro aho no any. Ah, izany kosa ve ry dada dia mba ho rariny a! Dia avelanao irery eto ve izany izay sy ny reny? Ka tsy fidinao ahy ihany koa nge letsy izany e! Iza no tadiavin'lah hatongavan'i Matotoa eo? Fa Matotoa inona izany e? Ary Matotoa an'iza? Ssy! Lezany rehefa matory tsy maheno izay ambonin'ny taniko. Izany io jaly mandra-paraina io. Eeh! Ka na dia tsy te hampijaly anao aza ve izany Matotoa izany ry dada, raha vao mahita anao tsy mody an-trano io ve izy tsy vao maika ho tezitra? Azoko an-tsaina mihitsy fa i Neny izany. Ka na ho tezitra izy na tsia ary na mpijaly na tsia, za tsy maintsy mandeha. Lasa! Tena lasa ihany izy marina. Hitanao kely ry dada fa tsy maintsy mbola ho faizin'ny matotoa mafy ianao. Fa inona ary ity ty mahalasa saina an'lah ty indray ah? Ary andeha ho aiza sahady hono dadatoa teo nefa tsy natory teto anie izy maly. Ka zany mihitsy nge letsy no mahalasa ny saiko eo ange e! Ny azoko antoka dia lasa any amin'ny namany ratsiny ihany indray nge iny e! Humm! Dia oviana hono izy no miverina ry ty? Tsy haiko letsy a! Rehefa leo any ve izy tsy hiverina eo ihany e? Ah! Toy ny rafotsy be very laonina izany isika ka miandry an'izay gadonana eto ko! Fa ny tena olana ange dia ity e! Inona ry ty a? Zao aloha a, mbola vitako ny mijanona rery eto satria mbola eto ialahy, fa rehefa hiditra hianatra amin'izay ialahy a, tsy ho lanin'ny trano rery ato ve lty za a? Ary maninona moa raha sain'lah ho entin'i dadatoa aty le sakaizany any ivelany any zany e? Fa ialahy ve lty mitapy a? Dia ho taizan'ny renikely zany amlah? Tena tsy raikitra letsy zany e! Aleoko mangina irery ato izay hiaritra ny latsalatsa sy mitsongon-drenikely ka. Hum. Tsy ny hampijaly an'lah letsy no tiako hahatongavana kosa a! F'inona indray ary e? Rehefa hoentin'i dadatoa aty izany sakaiza ratsiny izany dia amin'izay ange izy tsy mivoaka matetika ny trano intsony e! Ary eo ny hiaraka hamaizana azy roa. Ee, tsy taitra elah fa hisaraka ho azy ireny avy eo fa ho hitan'lah tsara ange e! Hehehehe. Tena zay indray aloha no tsy hitako e! Hehehehe. Aleo samy hahazo ny sahaza azy marina izy roa letsy e! Fa zao kosa e, tsy ho mora ny handresy lahatra an'i dadatony amin'izany nge e! Ee, vita foana letsy zany a! Zany ange le hoe tambatambazo ny mpamosavy hamelomana ny anaka e! Eh! Dia tambatambazo ary izy hanatanterahantsika ny famaizana azy ko! Ah, miala tsiny amin'ny lesony ary zanako fa an! Tsy ho vitako mihitsy ny hatory ato an-trano ato ka! Mbola tena raikitra ato an-tsaiko foana le matotoana nafatra an-dry Al ireny. Hum ka! Aty aho milamina tsara. Sady mafana ery ny alina eo akaikin'i Chantal vorontsiloza be hehehehehe. Fa ianao ity ve Razaka dia tsy mba mieritreritra ny zanakao mihitsy a? Oadray, mieritreritra aho ka! Ka inona ary ny lozanao aty fotsiny? Efa ho roa andro ange ianao izany no tsy nody e! Hay ve? Aa, efa nilazako izy roalahy taloha nandehanako taty aminao ka! Sady za koa ange tsy te hiala eto anilanao e! Te hahita anao foana foana aho. Na izany aza, oviana ianao io vao mba hieritreritry ny hody? Rehefa roahanao. Tsy manany ihany ange aho Razaka e! Fa raha ny hevitro anefa no lazaina, dia zarako aza ianao eto foana. Fa amin'ny lafiny iray indray kosa, hum, sao dia hanana tsiny ka. Mahafinaritra ahy izany fomba fisainanao izany akia ry Chantal a! Eny e, aleo fa rahampitso aho hitsidika kely eny amin-dry zalahy eny. Sady ndrao manaotao foana koa ireny amin'izaho tsy matory eo io. Dry, fa maninona koa moa no tsy mety hatory any ianao e? Any ange misy zavatra hafahafa rehefa alina ny andro ry Chantal e! Inona akory ny zany eo fa te hatory aty amiko foana ianao dia mba mamorona. Tena marina ange hoa zany e! Hatramin'ny nahafatesan'ny vadiko izay an, lasa misy matotoa aminay. Marina e! Matotoa amin'ny vadinao ve dia atahoranao Razaka? Tsy zara aza izy manafosafo anao. Aza miteniteny foana ianao ry Chantal, marina e! Tsy ianao ny ampitahorina isak'alina ka eo ianao may vava eo. Ary sao dia mba nofy ratsy fotsiny aza izany e! Mba tantarao e! Ah, tre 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 tre, avelao any aloha izany e! Ianao la mampitamberina zavatra tsy tsaroako intsony e! Eo ty no matotoa io, nefa hita fa tamana misafosafo sy ny hafanako ato. Hum! Ese Razaka e! Ah, maninona hozy ianao fa tsy henoko tsara? Hay ve hoa e! Fa tena mampitahotra be hoa angaha zany matotoa anao zany, toa tsy sahy mitantara ianao. F'enao ve ahoana e? Ka maninona ary raha entina ho any aminao aho dia amin'izay misy namana ianao e? Aa, marina tokoa izany saingy euh, Ahoana no ilazana amin'izy roalahy an'izany? Fa angaha moa roa indray ny zanakao e? Aa, iray ihany fa ny zanaka anabaviko ao aminay mandritra ity fialan-tsasatra lehibe ity. Hay ve! Tsotra ange izany e! Teneno fotsiny ry zalahy hoe mba hitondrako mpiandry tanàna lisany hiambina an'i Matotoa. Aleo raha fa lazako ry zalahy e. Fa tsy manome toky anao aho hoe tsy maintsy hanaiky ry zalahy a! Eny e, sy raha zaza hendry izany, zaza izany tsy handà ny tenin'ny rainy mihitsy e. Ho hita eo ihany hoa zany e! Ndeha aloha jereo fa misy zavatra may ny an-dakozia an'izany ka no. Fa ry niresaka teto marina isika may eo izay ny tendroko. Dia noho izay fahataroko izay ry izy roalahy no nahatonga ahy tsy hatory ato an-trano isaky ny alina intsony a. Izany ihany koa no nahatapaka ny hevitra haka namana hanala fahanginana ahy. Eo ny vahaolana hitako hijanonako ato an-trano amin'izay. Dia dia rabedin'i Neny eo Dada? Elah ty koa letsy ry Lita olona bokona be angamba izany hoentin'i dadatoa izany ô! Hehe, eto kanjo ry dadatoa fa ny mahita an'i dadatoa ato an-trano anie no tena mahafaly anay roalahy e! Saona lesy ry Lita? Za aza ange efa saika hiteny an'izany tamin'i Dada e! Amin'izay Dada mijanona ato an-trano foana. Ess! Masa-bary mainty kitrosa ange izany e! Aa tsy diso mihitsy letsy ny eritreritro hoe zaza hendry lisany a! Misaotra letsy a! Rahampitso ihany izy dia ho avy eo. Ento e! Ento dia hitantsika eo. Aa iza ry zalahy le namako nilazaiko an'lisany iny a? Ary ity ry Chantal an le zanako. Ity kosa le zanak'anabaviko. Dia faly mahafantatra anao izay tompoko. Ie, dia faly mihaona aminareo ihany koa aho. Ry reto izany ilay zaza hendry? Hum. Hum, nefa jereo ange ny trano fa toa tsy madio tsara akory e! Vao nosoranay savoka afakomaly hoy tompoko ko nolazainao hoe tsy madio? Hum, izany an! Hum. Ary nareo ry lahy oviana no nihosotra savony farany? Mbola tany am-pilalaovana izay tompoko no nantsoin'i Dada fa hoe misy vahiny ka izany no mahatonga anay maloto ohatran'izao. Ee, isan-kariva ary izay tsy maintsy midio alohan'ny hatoriana ko. Toa mianatra be famaliana ity izy Razaka a! Ee, mandana tokoa letsy mandeha misasa fa mahamenatra mijery an'lisany a! Loloha izay hamonjy ny efitranonay. Ato ry Chantal ny efitranontsika. O Razaka a! Sao dia diso filaza ary ianao amin'ireto zanakao hoe zaza hendry? Fa inona mahatonga anao hiteny an'izany nefany e? Ka zao loton'ny efitranonao zao ka! Marina mafy raha tsy toy ny trano tsy misy mipetraka ity izy an! Mety variana lalao angamba izy roalahy androany ka izay ny antony e! Fa isan'andro io hoa vita ny madio tsara foana. Inona koa ny hoe vita ny milamina eo fa hitako teo zao an sady be famaliana ny zanakao be loha no voretra be ze be retraretra e rehefa mety ka hoe be e! Hum! Hahita ary hahafantatra ahy re ny manomboka an'io hum! Hum! Dia efa miteny anao aho izay ry Chantal a! Hum! Masiaka ange hoa ny matotoan'ny reniny e! Aoka ianao tsy hanao fitondra-fafa an'ireny zaza ireny ireo ahitan-doza. Maty anam-pasana ve Razaka hitsangana fa aza mirediredy eo ianao ty a! Efa nanafatra anao aho izay ka izay ataonao ary ko! Hum! Hum! Mahatahotra sady aho ry Chantal mahita ny fihetsikao tsy miraharaha ny ankizy ity a! Ary le rangahy ty ve voan'ny be mangovitra sa naninona tampoka teo e? Aa! Ksa aloha ianao handaminako an'ity trano mikorontana ity fa tsy ilaozanao mijajirika fotsiny eo. Io ara le nolazaiko an'lah ry Ndrena fa tena ratsy ity sakaizan'i Dada ity an! Jereo ireny tebaka nanaovany antsika ihany koa ireny. Elah angaha ry Lita tsy nahita ny fandinihany anah tamin'ilay nisakafo hariva teo ah! Arahany foana ny tanako rehefa mampiakatra sy mampidina ny sotro. Voamasony amin'izany mila hipotsaka. Saika tsy laniko mihitsy lesy ny anjara sakafoko ko. Tena mila mitady hevitra tsika hanalana an'io ramatoa io faran'izay haingana fa toa tsy ho vitako letsy ny ary hipetraka amin'io maharitra ato ka. Marina mihitsy izany lazain'lah izany nge e! Fa aleo aloha letsy hatory fa efa alina be izany andro izany a! Rahampitso-tsika mitady hevitra. Ny alina hono mitondra fisainana. Sambany aho marina natory am-pilaminana iny alina iny a! Sa efa tsy niverina intsony ilay matotoa? Izay nge hoa le nolazaiko hoe tsy misy ninininona izany eo fa enao fotsiny no tsy mahafoy ahy dia mamorona an'izao atsanga tsy aman'orana retraretra izao e! Oh! Tsy mandainga izany aho fa tena marina daholo izay nolazaiko anao ka! Tena misy! Tena misy! Tena misy matotoa ato! Ka i aiza ary e? Aiza? Naninona no tsy mipoitra alina? Aza dia mirediredy re Razaka! Oh! Avelao any amin'izay izany resaka izany sao hita hatreo ka! Ty! Ary angaha mbola tsy vita ny sakafo maraina sa ianao efa avy nihinana? Ee, za efa avy nihinana fa ny anao efa misarona tsara ao an'efitra ilany ao. Sa ho entiko aty? Aa, avelao any ihany fa ny fitsangana eto mihitsy azao ka. Ary tonga dia mankanesa ary ao fa za aloha andeha hiantsena ny sakafo atoandrontsika e. Dia avy any aho mampirina ny trano sady mahandro sakafo. Ary vitanao daholo izany ny raharaha ato an-trano izany an? Izy roalahy izany hanao inona fotsiny? Ankizy be lalao ireny ve Razaka azo ianteherana? Ka tsy mety izany e! Ry zalahy ireny ange ka mahita kilalao foronina foana e! Dia hihinam-potsiny izany e! Aa, ka raha tsy mety aminao dia teneno izy fa ah, lasa aloha ka! Ary inona ihany letsy ny hevitra fa tsika roalahy ity toa variana milalao fotsiny an! Tena mbola sarotra be letsy fa le ramatoa nge ka tsy miala ao mihitsy e! Ornita sy Ndrena! Midira amin'izay re ty sakafo a! Zay dada fa miantso olo ty a! Ho avy izay ry dadatoa a! Efa hisakafo avy ve letsy dia mbola antsoina vao tonga? Isany ity tena be lalao marina ka! Ary efa avy nisasa tanana ve zao lisan'ireo? Eny tompoko. Mipetraha ry Razaka dia ataovy ny sakafo fa aza be resaka eo a! Humm ah! Ka sady misakafo izany tsika no miresaka a! Ka mitodika any amin'ny lisany aho aloha. Mpifankatia tsy mifamarafara hono mantsy ady ny hiafarany. Fa lisany ve izany lasa tsy manao raharaha intsony e? Manao izay ka! Ntsa! Vao roa andro fotsiny nahatongavan'i Chantal tato a, nefa dia hitako f'izy irery ihany no manao ny raharaha ato. Ka Lita ange ry dadatoa efa zatra hoe misy manao azy eo foana ny raharaha e! Eh, dia za zany nasainareo mamita ho azy ny raharaha an? Aa, tsy nokosako fa ny matotoan'i nenitoa. Fa inona foana koa ity matotoanareo mianakavy ity e? Matotoa koa ve dia hitsangana hanao raharaha? Tena mbola tsy nahita marina ianao tompoko fa mety efa hahita an! Dia amin'izay ianao vao hino tsara. Tsy hisy! Aleo avy eo hanaovako azy eh! Eh eh, any re ny anona dia ajanony any izany resaka izany ry zareo a! Mitsangana sady ny volon-dohako maheno an'izany. Eh si, ianao mihitsy koa no efa katahotra ka ny resaka no terena hajanona. Ze filazanao azy tsy rarahako fa avadio aza ny resaka izany aloha e! Fa mba iza foana ary no manakorontana sy mamoaka ny lambako ato anaty fitoerany ato e? Isaky ny avy miantsena aho dia toa izao foana no hitako. Sao dia mba tia tokoa ary le hoe matotoa? Hum! Tsisy an'izany rangahy fa reny zaza be lalao reny mihitsy angamba no be sotasota. Aleo atsoko kely mihitsy. Orlita! Orindrena! Ahoana tompoko? Avia nareo aty! Ainga ny lafa miantso siny be tany e! Ahoana izay tompoko? Eh, eto reto ny mody tompoko tompoko nefa zaza ratsy taiza. Kay, iza miteny hoe korontany ny lamba sy ny entana Kay, kay, aza manongo toa izany re tompoko fa marary nge izany e! Sady zay koa nge no nanakorotana an'ze entanao zany e! Fa iza, iza, samy matotoa, matotoa! Ie, tena zay mihitsy. Ary za zany ianina a! Sazinareo dia nareo daholo no manao ny raharaha anio mandra-parivin'ny andro. Haingana, zao dia zao, lasa! Tsy izay ange tompoko no nanao an'izany e! Tena marina e! Nefa dia izay kosa ve no voasaziko? Tsy rarahako izany e! Ary lasa! Hum! Tonga dia atomboka ny fanadiovana ny trano rehetra. Lasa hoa fa za aza mba jerijerena eo a! Eh eh eh! Andao letsy ry Lita a! Ndao ary e! Zay mihitsy! An! Andeha ho any an-tanana vetivety aho aloha fa rehefa miverina eo aho, mila mahita trano madio aho, mazava! Dakadakako eo ireo. Tena mpijoko voajoko ilay tsiky ity ry Ndrena a! Eny hoa. Ity no tonga amin'ilay hoe mpivaro-drano tratr'orana ka notodian'ny asa natao. Aiza ve ka tsika indray ve lesy no lasa nanadio ny efitra rehetra? Hum. Aza mbola mikoropaka be aloha elah fa mety azo araraotina ihany ange ny fotoana ohatran'izao hanaovana tetika hafa indray e! Fa tetika inona hozy elah e? Ny fantatro aloha dia ho mangana tsika roalahy anio e! Zao a! Ndehana alaivo indray aloha le bibilava dia izao koa, misy harona mifatotra izay ao anaty lobolobo kely ambadiky ny trano ao dia eto maka aty. Le harona aloha mety tsy ho olana ny maka azy fa le bibilava zay ve letsy tsy efa lasa? Aa morony ao letsy e! Sady raha tsikaritr'le ramatoa siny be tany iny dia ahoana? Izy ary iny lasa mivoaka iny ko. Eh eh, tandremo sokafan'lah le harona a! Fa inona tokoa aloha ny ao anatin'izany harona izany e? Aa, haingana aloha letsy alaivo izany fa ndrô dia tsy ho vita eo indray ity tetika anankiray ity ka. Tena saika tsy hitako letsy ilay bibilava a! Ireto daholo ilay zavatra nasain'lah nalaiko dia ataovy haingana izay atao lava, efa tazako tonga any ange letsy ilay ramatoa ratsy saina e! Ho eto aty haingana dia. Zao a! Ie. Ialahy mijanona eto dia za andeha ho any amin'ny efitranony. Amen'lah famantarana fotsiny aho rehefa tonga eo izy. Zay fa lasa aloha! Ary aleo mody mikosokosoka an'ity lalantsara ity eto aloha ka. Hum. Ary lasa aiza indrena no toa ianao irery no manao an'io eo? Marina raha tsy tia sahady le ramatoa, ho tratra an'eo lah ry Ndrena fa inona no ataoko? Eh! Fa maheno ve sa tsy maheno e? Aiza hoa Ndrena? An? Ndrena ve? Lasa nijery an'le le sakantsika any ivelany any izy ko. Fa maninona ny saka no jerena? Ka hoe hanatody hony. Aiza akory le tsisy saina ity no hisy saka manatody a! Ka zaza mbô gaga ko. Ndiana jereo raha tsy mino ianao e! Hum, mahagaga koa izany. Ndao ary hoe hiaraka hijery an'izany e! Andao fa atsy atsy atsimo-trano atsy le izy. Andao ange e! Ary aza sintonina toy io aho. Ha! Aiza izany? Ehe, fa tsisy n'iza n'iza akory ato e! Efa lasa niditra angamba izy ko. Hitanao fa io izao le lavaka nataon'le saka fa efa voatototra. Jereo fa raha tsy tainy ao dia atody. Kay! Matiko ity fa za ry saka be loha an! Ka ianao aza manongy fa marary sady mangana ny sofiko ka. Lita! Austin Lita! Aiza letsy elah? Sady efa zany ange izy e! Ataovy ihany fa ataoko iray ny lohan'ity. Fa firy moa izao ny lohako ry. Ry? Ry iza? Hum! Tsy misakafo atoandro tenisany androany. Sady razaka koa tsy mody eo raha tsy rariva. Avy eo an, sasao daholo ireo lamba efa nalonako ao anaty koveta ireo, azo? Ataovy misy tsy vita ange ireo fa matiko a! Eny tompoko. Tena tsy rariny kosa letsy ny nanaovan'le sinibe tany antsika teo iny ka! Aiza ve ka sady manao raharaha retraretra isika nefa tsy nomeny sakafo atoandro. Ianah ve letsy ny valahako izany tena marary ahy mafy tamin'le nanasa lamba teo iny a! Tena mbola ho azontsika iny ka! Ohatran'ny nanenina ihany aloha tsy amin'ny lafiny iray nampitondra an'i dadatoa an'ilay kiala sinibe tany taty. Zakaina aloha letsy izay ataony eto a! Fa aza manenina ny amin'izany lahy a! Ny tetika hampiova an'i dada amin'ny toetra ratsiny fotsiny no tsy maintsy ho tohizantsika. Enga anie letsy ka Ho vitantsika mandra-pahatongan'ny fidiran'ny mpianatra ny hampiova azy fa raha tsy izany mety ho ratsy a! Tsy maintsy vita letsy io a! Mbola ho lava ange letsy ny fialan-tsasatra e! Eny e! Hiezaka isika fa atao amin'izay kosa dia atao amin'izay fa reraka be mihitsy letsy aho izany a! Sady mivalahako hoa letsy zany tena toy ny tapatapaka mihitsy ka. Aleo letsy matory fa rahampitso indray mahita ny tohiny a. Ah! Mama! Vonjeo! Razaka! Razaka! Avia Razaka! Esory re io amin'ny maty amanay a! Fa misy inona ry Chantal? Jereo anaty fitoeran'akanjoko ao! Bi bi bi! Fa misy inona hoe? Ha? Esory tao haingana ho ahy io! Esory ao io ah! Andraso akia malala fa ho alaiko ah! Hay! Mama! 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 Ity indray le bibi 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 lava be bibi bibi lava razaka hay koa ve enao matatatatatahotra e! Esory any io Chantal! Biby lava esory tany io! Ianao ve adala e! Mahita an'io fotsiny aho raha dia efa mila ho afaka anie ko! Esory ho ahy io e! Esory ho ahy! Lasa fa rehefa afaka io dia antsoy aho! Za koa andeha ka! Fa misy inona ry dadatoa sy. Fa fa inona izao tabataba be izao ry dada? Eny hoa. Io indray letsy ilay izy a! Izy inona izany ry dadatoa? Ilay bibilava letsy a! Esory ihany io! Fa inona ary no nahatonga an'io tao anaty fitoeran'entana tao? Mety hoe tezitra indray angamba ny aina ry dada tamin'izay ilay tsy nomen'ilay ramatoa io sakafo atoandro a! Tamin'ny omaly. Aa! Fa fa ahoana ary izany ataon'i Chantal izany? Izy ange ka efa nohafariko tsy hanao toy izany toetran-dregny kely izany e! Aa! Aa! Esory ihany aloha io letsy fa avy eo lanintsika izany e! Eny ary fa ho esorinay io e! Dia atao be da be ny anjara sakafonay izany androany an! Dia antsoy izay rehefa afaka atao io biby io a! Lita vonjeo a! Oh! Ahoana tompoko? Ahoana tompoko? Fa iza moa no teny hoe manao fa sotro be lava tany amin'ny vavaka tany Ianao ary tsy ny be tany tsongo fa tsy tian'ny anay ange zao e. Iza tsara? Kay! Iza? Avereno! Tsy ny be tany ahoana? Matiko ty fa iny tena te ho taola katsaka tsy ampy sakafo any. Kay! Fa inona izao tabatabanareo izao e? Tena zaza ratsy taiza ireto zanakao ireto Razaka a! Aiza ka mba miantso azy aho dia lazainy fa siny be tany hono. Mbola omeko ianao amin'izany. Nareo mba mahaiza mifanaraka fa mahandreraka ka. Ahoana letsy izany lisany maniratsira olon-dehibe izany a? Ka zay ary lazainy fa sotro be lava tango. Sady tsongony foana ange zay ry dadatoa e! Tena teneno mihitsy io ga io siny io ry dada a! Maninona no tsy tohizana e? Hum, zany ny ditran'ny zanakao zany. Andeha aloha lisany mandeha milalao any fa mankaleo be ny mahita anareo mimenimeny eto ka. Hein? Fa inona ary ity miady amin'ny zaza ity ry Malala a? Nenao zaza mpaniratsira. Mba mahaiza re mandefitra e. Hum, hum. Ary inona izany fofona maimbo izany? Hum. Hum, misy fatim-boalavo angamba ao ambany fandrianao. Mba jereo ry Chantal a! Ie, za koa ohatry ny efa omaly no naheno fa adinoko niteny taminao. Avy ato ambany fandriana ato mihitsy izany fofona izany. Hum, avy ato. Aoka sao ity fandriana ity hijerena azy Razaka a! Hum. Ao ary dia jereo e! Hum, tsy misy fatim-boalavo izany ato ka! Fa ah! Razaka! Eh, Chantal! Dorany ity marina. Aleo aloha jereko fa misy inona ary ao. Oay, ary toa fa inona ity fa ady kely mifono ity. Marina mafy ary raha mba hijanona eto. Avelako eo aloha Chantal io fa aleo aho hiantso azy roalahy aloha ko. Oh ry Lita! Ny tasindrena! Vonjeo letsy a! Zay dadatoa fa miantso le ty e! Hitany zay le fatin-tsaka nofonosiko lamba tao ambany fandriana iny. Hehe! Aza mipotrapotra aloha fa andao hiafina tsara. Aleo marina aloha miafina dia avelao hijalijaly kely ao aloha e! Oh ry Lita! Fa aiza sady ara ry zalahy teo? Dia inona no ataoko? Aleo sintoniny hivoaka aty Chantal dia aty ny velomina ka! Oh! Mavesatra koa kiala siny be tany zany a! Zay! Ary aleo amizay velomina. Chantal! Chantal! Mifohaza! Oay! Fa naninona io ry dadatoa no to totorana? Ao letsy aloha ampio Melasy fa aza be fanontaniana eo a! Ao ary e! Ao! Mifohaza ô! Mifohaza! Aza avelana mafy be loatra an'izany letsy a! Mifohaza! Mifohaza e! Tsongoina toy izao ange ny fanao an'ny olona torana e! Valiako aminao eto avokoa ry tsiny be tany ny tsongo nataonao hatramin'izay ka! Aiza e! Ao hoe andramako raha mety hifoha. Fohaza! Fa toa tsongon'ny lisany mafy be letsy izy izany a! Zany mihitsy ry dada ny fanaovana azy a! Ee! Jereo ange fa zay izy dia taitra e! Ay! Kay! Marary aza ny tarehako izany. Fa misy inona? Ilay faty mifono Razaka a! Atero mody a! Atero mody ho ahy za zao dia izao. Tsy te hahita zavatra hafa intsony aho ka! Ka ianao ihany ange no miseho tsy matahotra io mihitsy rehefa notantaraiko an'izany e! Zao ka ny masonao mihitsy no nahita. Maka aina kely aloha dia avy eo miverina any aminao tsika fa na za koa aza mba tsy tamana aoka. Aleo fa za mihitsy ny hanamboatra ny entanao ry madama a! Ee dia afaka aterinay koa nge ianareo e! Aa ny entako omena fa za tsy mila anareo hanatitra ahy e! Ary efa nesorinareo ve ilay faty kely mifono tao? Andraso, andraso jereko fa raha misy an'izany eo nge dia tonga dia esoriko e! Andao tokoa hoe ry Ndrina jerena izany e! Sady hanamboatra ny entan'ilay ramatoa io koa aho. Ary lisany toa tsy mba matahotra mihitsy le ty a! Ka i Neny miaro anay indray ve no atahoranay fa tsy. Ah, aleo jerena marina aloha izany e! Aleo ianao tsy matory aty intsony Razaka rehefa tsy hanome vola intsony ka! Leo amin'ny mamelona anao ato aho. Andray kosa! Rehefa laninao ve ny vola vidin'ny ombiko dia roahanao ry Chantal a! Sady vao 2 andro monja ve aho no tsy nanome vola dia hoe leo ianao? Aa, tsy rarahako izany fa mandehana aloha mody any amin'ny zanakao e! Dia rehefa misy vola indray miverina aty, avelao hampijalijalian'ny matotoa any indray. Aa, andeha handalo kely any mihitsy aho anio fa miverina matory eo ihany aho rahalina ka! Rehefa miverina aty ianao dia tadidio fa tsy maintsy misy vola any izay a! Ah, sy lasa aloha e! Dia tena tsy natory tato an-trano intsony ve lesy dadatoa ry Lita? Tsy misy hanaovantsika an'ilay tetika intsony angamba? Za koa ara lesy tena gagako. Sa ve raha sendra mody eo izy ka mitady hivoaka dia arahantsika dia any indray no atao ilay tetika? Mety azo atao marina izany an! Oh! Saro-pisaina nen'lah fa ohatran'izy iny tazako eny am-bavahady iny ah! Ee! Lita! Ndao ovaina ny resaka no sady atao mampitahotra. O ry Lita! Ary aiza ary izy roalahy fa toa mangina be aty ivelany aty? Lita! Eh! Hay ry zalahy zany variana amin'ny resaka ato an'efitrano ilany ato. Ao hoe mba ho henoina izany resany eo. Saika natahotra ihany aho letsy le omaly hariva iny nahita an'le vilany teo ambony fatana efa nirehitra a! Hatramin'izao mbola lasa foana ny saiko hoe iza no nandrehitra afo sy nahandro ny vary? Tsika roalahy koa moa variana nilalao. Za letsy a! Tsy matahotra izany aho fa fantatro hoe Neny no tonga manampy ahy fa mety malahelo izy angamba. Sady tsy voalohany amin'ny zavatra hafahafa hitako ange letsy iny fa efa maro be ny tranga toa ireny e! Dia tena marina tokoa ve fa. Fa inona koa ry ty? Fa angaha mbola misy hafa? Inona indray no loza holazain'i Lydia eo? Ie! Be dia be! Hitan'lah a! Misy mandamina fotsiny izany ny tranoko. Ny vilia misy manasa. Dia ireny za misy mibedy ireny rehefa misy zavatra tsy mety ataoko. Fa ny saika nampitahotra kely ahy letsy dia izy tonga tato amiko indray alina izay ah. Fa tsy naninona ihany aho rehefa nisafosafoiny ny lohako. Aa! Dia aleo miditra fa tsy te heno ny ankoatran'izay intsony aho. Fa inona ry zalahy izany resaka ataon'lisany ato izany e? Za anefa efa ela no niantso an'lisany. Ah! Dada koa tena manaitra a! Fa taiza indray aloha Dada no tsy nody alina e? Ah, mbola nisy asa tsy maintsy nataoko letsy a! Fa inona hoa ny resaka hafahafa nataon'lisany teo iny e? Mahagaga ange ry Dada fa nisy namoaka tao anatin'ny fitoerany tao ny akanjon'i Dada rehetra alina e! Ah! Niparitaka teo dia nalaminay sy Lita ny maraina. Izay nge no nahatonga anay niresaka zavatra hafahafa teo e! Tena izany tokoa ry dadatoa a! Fa ny tena mahagaga dia ny kiraronao rehetrarehetra tany an-tokotany daholo no nampidirinay taty. Nefa nge ny trano ka nihidy tsara alina ry dada e! Dadatoa, matahotra aho. Za io ange ka tena te hody any aminay fa miandry anao fotsiny aho hiresaka dia hanatitra anah hody e. Aa dray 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 dray, aza mbola mody mihitsy aloha lahy fa mba miaro anay eto ka. Ka za ange ry dadatoa matahotra matotoa e. Aa aza miteny an'izany aho fa tsy misy an'izany. Aa aleo fa mandoro fingotra tsika alohan'ny hatory fa zany no tsy tian'izy ireny. Dady ty koa tena katahotra mihitsy ka. Dia indrena kely io indray ve ry dada no hiaro antsika? Aa hay moa ka za zany tsy hatory ato intsony raha izany ka, sao dia. Sao dia tongavan'i nenitoa ve? Efa hoe ny maty aho tsy mitsangana izany intsony fa misy fanahy mandehandeha mihitsy ato. Ka fanahy ratsy sa ratsy fanahy izany ry dada? Inona koa izao nomezan'i Lamba izany? Ka dadatoa kosa ange tsinona mampime e! Ary. Sao dia misy zavatra tadiaviny ary e? Eny tokoa. Dia inona lty? Ka reny hono nge ka tsy mipopotra foana hozy mamanay tamin'ny nitantarany zavatra ohatran'izany taminay e! Fa hanao inona? Hoe mitady zavatra ko. Zavatra ahoana e? Na ihany koa hoe mananatra ny velona mba ho hendry. Ssss! Angano letsy izany tantarain'i lesany izany e! Aleo amin'izay koa hiomana dia andeha fa ohatran'ny tsy hatory ato mihitsy ary izany raha alina ka. Dia raha tonga eo indray izany izy ry dadatoa dia ahoana? Za hoa matahotra ange e! Dia mba teneno letsy izy ry Lita tsy hiverina aty intsony fa bedin'i dada hoe. Lasa aloha e! Zay izy fa lasa le ty ry Lita a! Dia hidio daholo amin'izay ny trano dia andao arahantsika izay alehany a! Ataovy vonona daholo izay ilaina rehetra. Dia tena misy maty mananatra tokoa ve? Ary ahoana ary no nahatafavoaka azy tao am-pasana tao? Nefa ange ny masoko ireo ireo no nahita nanidina an'ilay vato be iny e! Sa ve Ratsidy? Hum. Aleo aloha miditra ato amin'ity trano fisotroana ity handinika ny hevitra atao fa tsy. Valitoto. Tsakaramat. Omeko vola lesany ah dia hiaraka amiko ary izy tsara fasana fandevenana vadiko fa misy vaky angamba ka zany no mety hahafahavezivezy. Fa izy eo intsony aloha ry zety kely rehefa tapenako izay vaky eo a! Antsoiko lesany rehefa ho eny fa za aloha a te hamonjy an'i Sahatalina be. Iny letsy fa nivoaka tao amin'ilay bar dada a! Eny marina. Ary efa tena mamy be nge izy izany e! Dia ho aiza ary izy io izao? Mety hoe hamonjy ny sakaiza ratsiny indray angamba letsy a! Ndeha arahana amin'izay f'efa lasa lavidavitra izy iny e! Dia ho hita eo izay alehany. Oh lehilahy zava-mira, lehilahy zava-mira. Lita! Iny fa miditra ao amin'ilay trano biriky tsy miloko. Dia ahoana indray? Inona ny atao izany? Inona moa letsy fa dia miandry eto izany isika ko. Dia, dia raha tsy mivoaka intsony letsy izy dia ahoana? Mbola hiandry ihany ve tsika? Nefa ny andro ity efa maizina tanteraka. Efa nivonona ny amin'izany re isika fa amin'ny firy anefa aloha izao e? Ka tsisy famantaranandro nge letsy aty amiko e! Marina raha tsy efa maizim-bava vilany araky ny filazan'ny Ntaolo izao a! Oe, mangina aloha ialahy dia henoy fa misy olona miresaka amin'i Dada anie izany e! Aleo letsy manatona etsy aloha etsy a! Sady eo misy azo hifitsahana tsara. Eny tokoa, zany misy vehivavy miteny fa henoy nge e! Ah! Razaka kelin'i Chantal, hanatitra vola angaha matoa tonga amin'ny alina ry toi e! Aleo aloha matory ialahy dia rehefa misava ny toaka miresaka tsara an! Eny akia Chantal malala, ndry ty ange tena malala Chantal e! Jereo ange za takolaka matavitavy kely e! Vavy te haloky sy mampite safosafoana foana. Zany an! Zay ary hoa le nolazaiko an'lah teo ry Lita a! Tsy hody ndray zao dadatoa io fa hatory ao. Ao marina letsy zany le sakaiza ratsiny tany amintsika iny no mipetraka a! Nefa aza mikoropaka aloha elah fa raha ny resaka nataon-dRareo teo nge dia hoe tsy misy vola any an'i dadatoa any dia mety roahany ao io e! Enga anie letsy. Lasa ianao, tsy mila aho. Aza atao Vava ny teninao fa efa reraka efa vita ny Aza atao izany Lita! Lita! Mifohaza ity e! E, henoy fa misy mifamaly anie izany e! Oay, tena resy tory teto tsika marina, fa inona izany tabataba be izany e? Aleo henoina hoe e! Aleo akia mba rahampitso maraina malala. Malala malala ny kihiny iny. Ty nga adala? Zao dia izao ty dia lasa miala. Tsy misy ilako anao akory fa mandreraka be mahaleo Matahotra ale. an'ity ho ahy zary Chantal be. Ah, Chantal be an'ity inona? Lasa ity mandeha. Marina raha tsy matiko eto ty anio. Ah, oka aloha fa andeha fa aza raisina vozona kajiko toy izao e. Dedaka ery ity misotro toaka nefa olona tsisy apoaka. Ravoky nenina morokady kory ty ka sady tsy mila tsy mitady alaza koa e. Tsara rehefa manakambo. Miomàna amin'izay lahy ry Lita a! Fa inona moa izany izao no atao voalohany e? Atombontsika amin'ny fanarahana tsotra aloha ko, dia avy eo arahana toraka vato mielanelana, tahaka an'ireny hoe misy mpamosavy ireny ve tsy e? Marina raha tsy efa mamatona alina izany andro izany, dia votsy loza be io tsy mpahazo fararahana mihitsy. Tsy mafy be tsy iny ve tsy tsofina dimy indray raha fa za fotsiny tsy te lavahina. Ary ohatran'ny misy olona manaraka ange za zany e. Sa aleo aloha mijanona dia henoina. Toa tsisy n'inon'inona. Aleo mandeha mafimafy kely hoe. Izay indray fa manaraka. Aa, aleo mody tenenina ka. Voaly aty raha te ho lehilahy. Za nge ka bokony be sady tsy matahotra an'iza n'iza e. Reny mpamosavy reny aza ataoko mahita faisana mihitsy. Ary dia zao dia miverina kely eta ka. Toray amin'izay letsy ry Lita a! Oay! Ary toa misy mitoraka. Zay aho vao teny ho faty raha za ka. Sady mbola lavitra ity lalana mody. Aleo miala haingana manao dia maika. Mama! Fa indraindray koa izany maneno an'izany e. Fa iza no saky ratsy izany e? Lita a! Ataovy amin'izay ilay feo kentsona. Hahahahahaha! Tadidinao ve Razaka isika nody tamin'ity lalana ity indray alina iny a? Fa iza izany no tsy mamaly? Dia izy eto indray ve ry Andriamanitra ô? Za sy izy ihany mantsy no efa tratra alina tamin'ity raharaha ity. Marina mafy raha tsy ho latsaka eto indray izay tsy ho latsaka. Inona koa izany? Ny zavatra mitokako marina. Ary toa misy saka roa mifanenjika koa ireny. Misy mpamosavy e? Tsy ho loza indray. Loza indray, loza, loza izany marina. Ary izany indray ilay olona manaraka? Aa, aleo aloha mandeha mafimafy kely ray mamonjy an'ilay trano rava kely fanaovan'ny ankizy ireny ka. Nefa ohatran'ny misy zavatra fotsifotsy ange eo aloha izany e. Aleo aloha jerena tsara. Dia raha olona mijoro manao akanjo fotsy eo vao marina. Loza, forona tampoka aho izany. Nefa raha hijanona eto tratra an'ilay manaraka aoriana ao. Aha! Alefako ato anaty pataloha ato io fa any an-trano soloina ny pataloha ka. Nde. Lasa ery izy teo. Voatsena tampoka. Aa, aleo manararaotra mihazakazaka azy indray ka. Na dia maizina aza fa tsy maintsy tonga any an-trano ny tanjona. Kay! Kay, kay, kay! Maty havarina vao fingan'ny fakan-kazo tsy vanona teo dia nenjehina. Eh! Marary izany tongotra izany marina tra. Raha tsy miala ny OKKB-ako ato, mafy mihitsy lahy ty nampitondrain'le votry loza be ty ahy a! Eh! Eh! Eh sera zaka bokona be eh! Angaha lasa matahotra mpamosavy indray no toa mihazakazaka izany havako izany? Aa! Aa! Ka! Aza manatona miresaka amiko ianao ahy e! Eto re tompoko na dia marary aza. Tonga eto am-baravarana ihany aho marina. Aleo antsoina aloha ry zalahy. O Lita! Lita! O Lita sy Ndena kely a! Voay letsy a! Marina raha tsy variana matory indray ireny karla ireny. Doniko mafy ity varavarana ity vao fa tsy andry olona be torimaso eto aho. Zay. Aleo hibanabana eo fa hiakatra any amin'ny efitranoko aho. Hidio ny ato an-trano io ry Lita a! Henony kosa angamba izay ka. Ary aleo aloha miditra ato an'efitrano amin'izay. Kay! Marary izany tongotro izany marina. Aleo arehitra hoe ny jiro hijereko azy tsara. Ary toa tsy mirehitra koa ity. Aleo izany tonga dia mamonjy fandriana ka. Hay! Ary ity pataloha lena be ity anefa atao ahoana? Aa! Aleo mitsapa labozia sy afokatsika etsy ambony latabatra etsy e. Mam! Mama! Ary inona izany zavatra mangatsiaka be voaraiko izany? Za ihany Razaka a! Zay ve tsy tadidinao e? Mialà any ianao fa mahatahotra ahy e! Fa inona nefa mbola ampitahoranao ahy toy izao e? Tsy te hampitahotra anao aho fa ianao no mafy loha. Ka mananatra anao aho manomboka izao, ovay ny toetranao. Tsy ilaiko intsony ianao misotrosotro toaka sy tsy mody an-trano ary manao an'ireny ditra fanaonao ireny intsony fa mampijaly an'i Lita kely izany. Fa raha tsy izany dia. Dia maninona? Alaiko manaraka ahy ianao. Ka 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 izao mbola tsy vonona ny hanaraka anao any ako. Hay! Mama! Aza avelanao aho e! Mifona ry zety ah! Ao fa hajanoko na dia le toaka sakaiza tsy foko aza e! Fona re ry zety kely ah! Mandana amizay ho afa matahotra ahy e! Zay ary fa lasa an! Tandremo anefa an! Veloma ianao! Zay fa lasa! Aleo misalobona dia tsy mihetsiketsy ato anaty lamba intsony aloha. Kay marina izany hatsembohako a! Eh! Ny fofon'ilay nandeha pataloha koa tsy laizaka! Mantsina! Oy! Oy! Ay ay ay! Saika tsy tapitra ilay iny alina iny a! Dia tena tsy hisotro toaka tsy hisotro tokoa ve? Nefa izany ny lohako a! Mila ho vaky! Ay ay ay, marary mihitsy izany. Tokony hiala vazony kely mihitsy. Dia ho hita amin'ny matoatoa an'i Zety ve raha misotro kely fotsiny fa tsy manao mamy be? Ilay santal be ndozy iny ihany no nahatonga an'ireny. Hum! Mbola ho azoko ilay takorobabonao koa fa ny volako fotsiny kay mody nambatambazany ahy. Hum, aleo rangahy mandeha mandry aloha fa tena masiso be za zany e. Avy eo dia miala vazom-boana kely ery. Nefa le dia kay ny vola ary tsy misy. Shh, mitrosa eo amin'i Paoly kely indray zany ko. Hum, mety zay ka, tena mety. Zay. Aleo manafatra azy roalahy noho ny andehanana. Dia tena tsy mahay izay zavatra nitranga ala tokoa ve izy roalahy kely ireny e? Mbola zaza marina ka tsy misy eritreretina fa rehefa matory dia tsy misy hiasa. Hum, sa mody tsy maheno fotsiny? Ah, andraso kely fa mody anontaniako. Ô ry Lita sy Ndrena! Ahoana tompoko? Avia aloha fa aza varian-dalao fotsiny ihany e! Fa ahoana kay ry dada? Inona no ilan'i dadanay? Dia hivoaka kely aho fa andraso tsara ny trano a! Eny ry dadatoa a! Ary iza ve tsy mba maheno zavatra hafahafa tamin'ny alina e? Efa mila ho tapaka mihitsy ve letsy ny hozatentako miantso anareo ko? Ka efa imbetsaka i dada no nanontany ahy an'izany fanontaniana izany nge e! Fa misy inona indray alina ry dadatoa? Dia dada koa nge tsy miteny e! Eny hoa ry dadatoa. Fa nisy inona? Sao dia le matotoa indray izao izay? Aza hitako. Tabataba be ireny ary moa tsy henon'ny lesany ko. Ataovy fa mbola batain'ny olona ao am-pandriana eo nareo vao gaga. Lasa! Mbola ho sahanoan'ny ditrany ihany ve letsy dadatoa iny zao? Iny ange hoa mantsy an'lah tena mafy loha e! Aa! Tsy maintsy miala nenina letsy isika. Aleo anio alina mieritreritra tsara ny hamaizana azy mafy indray. Efa ho eo am-pamatoran-janak'omby marina ny andro vao tonga ato an-trano aho. Za koa moa tsy navelan'i Ledoro fa hoe zao hono vao nihaona an-draiko. Saika hiala vazony ny aton'ity kanjo tafasotro indray. Kay, ary mbola marary foana ange izany tongotra ato izany e. Aleo lazana izy roalahy dia ato amiko izy no matory ka. Anio fotsiny fa sao dia ho tonga eo indray ilay matoto iny fa tezitra. Izy mantsy efa nanafatra ahy tsy hisotro toaka. Matahotra sady aho izany. Brrr. Aiza koa ary izy roalahy? Orlita sy Ndrena! Ahoana tompoko? Ianareo letsy any avaratrano any foana fa dia tsy mahita izay miditra ny trano mihitsy. Ka tsara be ilay fanoronay teo ry dada dia variana kely izay fa azafady ah! Fa ahoana kay izay ry dadatoa? Zao ah! Ie! Ao amiko nareo ry lahy matory aleo alina fa sao dia hisy zavatra hafahafa indray eo. Fa zavatra hafahafa ahoana koa izany e? Aa! Efa tsentsiko eto sady mantsy e! Dray marina. Eny ry dadatoa a! Fa mahazo manohy an'le lalao anay amin'izay ve izay aloha e? Ndana letsy a! Ianareo ry lahy koa kilalao foana no mandreraka tsy. Ao fa matory ao amin'i dadatoa anie izay rahalina e! Ngamba letsy avadika an'io ihany le tetika ka! Miala ao amin'ny efitranony isika rehefa matory be iny dadatoa dia elah no mampitahotra azy amin'ilay feo kentsona indray. Sa ahoana hozy elah? Raikitra izany letsy a! Ô ry izy roalahy! Andao amin'izay letsy hatory fa alina ny andro a! Fa mbola inona ihany ary ny resaka tsy mety vitan'ny lisany eo izao e? Ary andao amin'izay ary lesy efa zary miantso izany dadatoa a! Elah ry Ndrena a, ato amin'ny ilany haviako ato, ary Lita ato amin'ny ilany havanana. Tsa e! Soava mandry lesany ry zanako tiako a! Misaotra ry dadatoa a! Dada koa tafandria mandry e! Lita a! Andao amin'izay ry ty hiala ato a! Ndao ary e! Dia mba omeo ahy aty ilay lamba fotsy iny letsy a! Mifohaza Razaka a! Mifohaza fa hiresaka tsika e! Izany indray! Fa, fa aiza izy roalahy toa tsisy ato intsony? Nafindra tao amin'ny efitrano izy fa isika sy ianao no mbola hiresaka ko. Iny aloha ny fampidirana. Maty aho marina. Mifona re. Mifona e. Iny koa ny fanampiny. Ay, maty atakolaka mifona re. Ao fa tsy hisotro intsony aho e. Manome toky anao aho aza ampijaliana toy izao re marina e. Ka mbola hisotro sa tsy hisotro intsony? Izy koa mbola misy. Ay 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 marary e. Tsy hisotro intsony aho aminao e. Mifona ho ahy e. Ianao ty ratsy fanahy mihitsy ka. Ampy anao izay. Lasa fa mbola mampitandrina anao ihany aho. Heno ahy e, heno ahy e. Tena tsotra ny rofantelina e. Ah. Marary aza ny tarehiko izany. Ah. Ratsy iny alina iny. Aa. Tena tapa-kevitra aho fa tsy hisotro intsony ka. Aleo tsy mivoaka ato aloha ny rano tontolo. Ary ho lazaiko daholo ry zalahy namako tsy hitaritarika intsony fa raha mitohy izao an. Marina raha tsy niaiky ny hanaraka. Fa ahoana izao ry dada? Fa angaha moa tsy tato aminao izay no natory alina e? Eny hoa. Gaga mihitsy koa aza izahay ry dadatoa rehefa nifoha teo ko. Aiza ve ka hatramin'ny lamba nitafiana aiza ange lasa nifindra tany e? Sa nafindranao tany izay e? Tsy hitako letsy izay ambara amin'izany a! Ireo lasa adala mihitsy ato. 40 taona niainako teto an-tany fa izao vao nahita toy izao. Lalina izany marina, matahotra aho letsy a! Ary maninona koa no afeninao toa ohatran'io ny tarehinao? Marary letsy a! Marary ahoana ry dadatoa sa marary nify? Tsy izany letsy fa. Ary toa ohatran'ny nisy namelaka tehamaina izany an! Fa inona marina no nitranga tato alina ry dada? Tena tsy azoko mihitsy ange e. Efa hoe le ma ma ma. Le matotoa ve? Aha, aza miteny an'izany intsony lahy fa matahotra ka. Matotoa ahoana? Hita fa. Fa dadatoa ty ve mody adala aloha e? Aza mba manao sangy ratsy fa lasa matahotra koa nge zay e. Zany vely ty de sangiko a. Ampy ahy. Ampy ahy. Tena ampy ahy zay e. Fay aho. Tena fay e. Dadatoa a! Fa inona no ampy? Ary fay ahoana koa dada e? Fay aho a. Fay aho ary ampy zay. Ampy tena ampy marina e. Sao dia ho lasa adala ary dada ity ry Ndrena a. Aiza moa letsy izany anjanamasina fitsaboana olona marary saina izany e? Aa! Fa anjanamasina ahoana koa lty a? Mahazo ahy ry ty efa mafy nefa elah mbola manany ihany ihany. Tsy manany ihany ary dada fa ianao kosa ange mikikika tampoka tsy hay hoe ahoana teo e! Sady anontaniana koa ianao ty toa tsy mamaly ko. Fa inona marina no ilain'i dada io e? Aa! Raha hendry ialahy dia tondray rano mangatsiaka fa kotsa daholo ato ny vatako e! Eny indray ary e! Amin'ity andro mbola vao maraina? Herinandro letsy izay no lasa dia tena tsy sahy nanohy ny toetra ratsiny intsony dadatoa a! Ary mino aho letsy a, fa tsy hanohy an'izany mandrakizay intsony io a! Tafaraikitra ao an-tsainy tsinona le matotoa ko! Tena misaotra an'lah letsy ry Ndrena fa raha tsy elah tsy niova dada dia amin'ny fialan-tsasatra manaraka indray lah miverina aty aminay an! Tsy misy isaoran'lah letsy izany ry Lita a! Tsy maintsy mbola mankaty koa amin'ny fialan-tsasatra manaraka ka! Aza matahotra elah! Fa hitan'lah? Tiako hanontaniana ihany dadatoa hoe inona no mampiova azy ohatran'izao? Elah aty koa letsy a! Ndao ary e! Efa tokony hody amin'izay ngamba ry dadatoa a! Efa hiditra hianatra mantsy izay izao. Hay ve? Dia oviana letsy elah no handeha? Rahampitso ihany angamba ry dadatoa a! Fa za hoa te hanontany an'i dadatoa e! Hoe raha hoe ialahy handeha hody letsy izany an, tsisy olana ka. Fa nga tsy tokony hijanona hiaro antsika indray izy ry dada a! Ye ialahy aty koa. F'inona aloha ilay fanontanian'i Tena kely teo e? Gaga aho aloha tamin'ny fiovan'i dadatoa e! Fa nisy inona hoa no tsy nisotro toaka intsony dadatoa ty no sady lasa tamana ato an-trano anie e! Nefa taloha na ny sakafo atoandro aza mila tsy hohanina fa any ivelany any foana. Hono tokoa ary dada, mba aiza angaha le vehivavy mpitrefona be ratsy fanahy iny e? Ah, zao fotsiny letsy ny valin'izany rehetra rehetra izany a! Nananatra ahy maty ary. Nananatra mafy mihitsy an! Maty iza? Iza ry dada?